Valinao henaniky iny koa azoko lapaivako jala, miasà koa nareo nama. Ary marina place kenan'olo ireo. Mananjara tsika mihina, tsy mananjara tsika tsy mihina koa. Mena, zany koa fa ny vola aminao, tsika tsy tokony miasa fa mandeha mijala homen'olo. Hainao hoe zao mana anako fa tsy ampy aminareo. Lafa zao tsy miasa, anako reo mangery rano. Tsy nosoa hainao koa fa ze mananjala manandanja amizao. Ze zao malaza io, lafa tsisy jala tsisy dikany. Hanontany tsaiky aho. Premièrement, lafa efa afaka amin-janahary. Mitaray amin-janahary iha mila jala. Ka lafa tsy miasa, ino jala ho azonao ao? Fa kosa, jala mamono mamelo. Hoy hira Iasy zay. Mamono mamelo? Mamono mamelo koa jala io, tifotsofinao fa misy ino? Lafa tsy velo iha mila jala maty. Zaho henany maro olo nampanantena hanome cadeau, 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 jusque henany ko tsy hitako. Manino tsy mampanantena poakaty? Aleo ambela mila jala avao, fa tsy tavanja olo. Anako fa mihamaro, nareo mbo misy avoro amin'ny elany avao. Sady lafa tsy mila jala e, lasa manalava raha amy tanà toy avao. Fa zaho matokon-janahary, ho avy ty anjarako lafa afara ao. Amizao moa hetsika raha kelikely fa jala zay. Donc, mila jala nareo jiaby nama. Na valinao henaniky iny koa azoko lapaivako jala, miasà koa nareo nama. Amizao moa koa tsisy raha tsy vita ty jala, ze mananjala avao ro tahita amy fiaina toy. Donc, hangalatsy zahay mba hananjala koa hitovy aminao. Manomboka hariva zay fa mamaky tranon'olo. Tsy io koa filanjalanao zao asa hafa ro ataovo. Avilio koa volondoha harenao ty, afa chiffre any. Ka ino amizay ty harasta? Ka zao tsy be volondoha ka ino rasta ho eraky ny tanà toy io. Na anjana olobe mikaikay rasta. Zao zay nao. Ny valikilakileny ty fiaina mavita mikomady olavo, ny valikilakileny ty fiaina lasa simbandra vola fiaina ty koa efa vola fitiava toy koa.